Salama daholo andondera ho resantsika ny vaovao izay mahakasika ny Romy Voos. Fantatra amin'izao fotoana izao fa afaka madiodio I Romy Voos rehefa nigadra tany Londratany. Raharaha Greenfield moa izay niampangana azy tamin'izay teo amin'ny resaka fanaovana kolokolo avolenta. Araka ny antony ny samborana azy tamin'izany fotoana izany efa maromaro volana moa izay. Manoloana izay fivoahana izay moa nitondra ny fanazavana mahakasika an'izay ny tenany. Ary maro ihany koa ireo olom-pirenena sy ny mpanara-baovao eran-tany nametra-panontaniana amin'ilay hoe tena afaka madiodio tokoa ve sa ahoana ary inona ny tena nahafaka azy tao anatin'izay sazy izay nahazo azy tamin'izay firenena izay lazaina isan'ny tena mandroso raha maneran-tany izany firenena britanika izany. Ka izay no fakafakaina amintsika ato anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka n'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny mileky ny video antsika ary tsara voatrany miabone misainina antsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa ny misisisy tao WATAWATA GASY toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiandrely isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Milohany idirantsika amin'ny pitsopitso ny mahakasika an'izay raharaha Romy Voos izay dia ndao aloha ho fantarantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Fantatra tamin'ity herinandro ity fa nivahiny tao amin'ny fandaharana bemiray ireo mpanositra rehetra ary nivondrona niaraka tamin'izany moa izy ireo rehetra nandeha nanio hevitra an'izy ireo. Ka ny lohahevitra izay novoizin'izy ireo tamin'izany dia ny hoe inona no andrasana amin'ny mpanositra. Io ny lohahevitra izay niarahan'izy ireo niresadresaka tamin'ny mpihaino tamin'ny valora maraina ka hatramin'ny sivora mahery telopolo minitra tamin'ny andro ny alatsinainy lasa teo iny. Manoloana izay moa maro ireo mpanara-baovao sy ireo olom-pirenena mametra-panontaniana amin'ny retsy fikambanan'ny mpanositra iretsy amin'izao fotoana izao. Mbola mitombona ihany ve ilay firaisankina sy ny kolektifa ny kandida sa ahoana ho izy ireo sa rehefa vita ny fifidianana solombavam-bahoaka dia samy naka ho azy daholo ny tsirairay. Io ny fanontaniana izay mipetraka ny besiny maro amin'izao fotoana izao ka samy miandry ny valin'izay ny malagasy rehetra ankehitriny. Filoham-pirenena Andrirajoelina nandray fitenenana tao amin'ny lapan'ny tenimiera-pirenena tao Angola ny filohan'ny Rajoelina tamin'ity herinandro ity. Nanatrika izany moa ireo solombavam-bahoaka angolais mihisa 28 izay tarihiny filohana izany antenimiera-pirenena Angola ramatoa Carolina antoky ny fahombiazan'ny fampandrosoana ny fanamafisana ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena samy afrikana hoy ny filoha an'ny Rajoelina teo anatrehan'ireo depute angolais rehetra. Ka inoana arak'izany fa mety ho mafiorina ny fiaraha-miasa eo amin'ny Angola sy ny Madagasikara manomboka eto. Resaka raharaha Romy Voos indray ny vahiny tao amin'ny TV5 Monde I Romy Voos izay maniry ny hanohy ny fampandrosoana any Madagasikara ny tenany. Tsy misy intsony ny vesatra hiampanganahy afaka madiodio ny tenako. Io no nambarany Romy Andrianarisoa izay taleny kabinetra ny prezidan teo aloha izay voasambotra sy voafonja tany Angletera nandritra ny fivanihanany tao amin'ny televiziona vahiny TV5 Monde izay journal d'Afrika ny aliny sabotsy 3 Aogositra lasa teo iny. Tsy nahalala ny fandaharam-potoanany ny filoha Andrirajoelina rary ny nanesorany azy teo amin'ny toerany mba hialana amin'ny ahiahy amin'ny mahameloka na tsy any tenany hoy ny fanazavany hatrany. Ny filoha Andrirajoelina sy ny governemanta raha teo hoy ny fanazavany dia manao ezaka mafy amin'ny ady amin'ny kolikoly. Ny fikatsahana ny fampandrosoana any Madagasikara no nokatsahiny hatr'izay dia maniry tokoa ny tenany mbola hanohy ny ezaka efa vitany mahakasika izany. Nilaza raha teo ny tenany fa mbola misy fifandraisana amin'ny andriamatoa Andrirajoelina mandraky tiany androany. Tena nivoaka ny fonja tany Londra tokoa moa I Romy Voos Randrianarisoa sy Philippe Tabeto rehefa avy nigadra nandritra ny 15 volana. Raha tsy hivina dia meloka teo anoloan'ny fitsarana tamin'ny resaka kolikoly sy natao tamina orinasa Greenfield I Romy Voos izay voasazy 20 volana an-tranomaizina sy Philippe Tabeto voheloka higadra 17 volana ihany koa.
Fantatra ihany koa raha ny filazan'ny Romy Voos andianarosoa fa tsy tapaka mihitsy ary mbola mitohy hatrany ny fifandraisan'izy sy ny filoham-pirenena malagasy mandraky teny androany na dia nandritra ny fotoana ny gadrany aza. Andrasana araka izany ny fivoahany didy ofisialy avy amin'ny tribunaly milaza fa tsy mitombona indray ny vesatra hiampangana azy ary tsy mitombona ihany koa ny fanagadrana azy izay hoe condamnation à tort zany ka madio tanteraka ny tenany manoloana ny fitsarana. Toejavatra izay hahafahany maka onitra na droit à des réparations raha tena izay marina ny zava-misy izay tsy nasiana resaka mihitsy tao amin'ny TV5 Monde moa izay fakana onitra izay. Manoloana izay moa samby niezaka naneho ny heviny ny mpanara-baovao sy ny mpahalalana ary misy ny milaza fa mety ho diso araka izany ny filazany Romy Voos andianarosoa fa afaka madiodio sy tsy miloka intsony ny tenany raha tsy misy didim-pitsarana mivoaka amin'izao fivoahan'ny fonja izao. Raha ny zava-misy rehefa nivoaka ny didim-pitsarana nanasazy azy sy nampiditra amponja azy mandritra ny 20 volana izay dia tokony didim-pitsarana ihany koa no tokony milaza fa madio izy ary tsy miloka intsony. Didim-pitsarana izay tsy naseho tamina fivaniana tao amin'ny TV5 Monde moa izany fa mety mbola eo ampiandrasana an'izay angambany raha araka ny fomba fijerin'olona sasany. Misy moa avy hatrany tonga dia manankina fa mety hafahafa izany fivoahana izany hoy ireo izay mpahalalana sy ireo izay mpanositra ny fitondrana izay mijoro amin'izao fotoana izao. Hita miariary manoloana an'izay fivoahan'ny Romy Voos izay a ny tsy fahafaliany Fanirisoa Ernaivo raha toa ka naneho ny heviny izy tao anatin'ny pejiny tao a ary nilaza ankehitriny fa tsy mazavazava ny zava-misy amin'izao fotoana izao hoy hatrany Fanirisoa Ernaivo satria Fanirisoa Ernaivo dia isan'ny olona mpahalalana ihany a ary isan'ny ao anatin'ny antokom-panohitra izay hatrany. Maro moa ny zavatra izay noresahan'ny Fanirisoa Ernaivo manoloana an'izao fivoahan'ny Romy Voos izao a fa tsy ho voatanisako eto daholy izay rehetra voalazany tao anaty pejiny tao fa raha fitinina tsotra ny zavatra lazainy tao anaty pejiny a dia mety ho hisy ambadika izao fivoahan'ny Romy Voos izao a hoy hatrany Fanirisoa Ernaivo raha naneho ny heviny tamin'izay pejiny izay a mahakasika an'ity raharaha Romy Voos ity ary tena malaza dia malaza tokoa moa ity raharaha ity amin'izao fotoana izao a ary tsy vitany malaza ho an'ny Madagasikara irery ihany fa malaza maneran-tany mihitsy a ity raharaha Romy Voos ity ka eo ampiandrasana an'izay didim-pitsarana milaza marina ary manazava tsara fa tsy meloka izay i Romy Voos nivoaka rehetra amin'izao fotoana izao a sy ireo izay mba hilalana ary ihany koa ireo olona izay mpanao politika indrindraindrindra fa ireo izay avy ao anatin'ny tokom-panohitra amin'izao fivoahan'ny Romy Voos izao satria raha tena tsy meloka tokoa izy a dia tokony afaka haka onitra izay izy a satria lasa condamnation à tort moa ny fiampaingana azy a nandritra n'izay fotoana nidiran'ny fonja izay ka mananjoa izy a hitaky an'izay onitra izay a raha toa ka tena misy tokoa izay. Izay sy izay moa no masaka azona roso tao anatin'ity video ity tompoko lasa tompoko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny mileky ny video antsika ary tsarovoatrany ny miabone amin'ny antsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa ny amin'ny sisa sy tomatomata gasy tompoko lasa tompoko vavy mankasitraka dia mirarosoa.